Nandray anjara mavitrika tao anatin'ilay hetsika Carnaval de Madagascar ny Mofoko. Ny Mofoko izay tsy mitsahatra manome fahafaham-po ny rehetra ao anatin'izay tontolon'ny sakafo izay. Hita ho afa-po ny rehetra tao anatin'ity hetsika izay nentina indrindra nanamarihana ny faha-55 taona niverenan'ny fahaleovantenan'i Madagasikara ity. Miditra amin'ny andro faharoan'ny hetsika ara-kolontsaina sy ara-javakanto Carnaval de Madagascar isika androany. Nisy hatrany ny grande parade niarahana tamin'ireo mpandray anjara avy amin'ny faritra 22 sy ireo fikambanana samihafa teto amin'ny araben'ny fahaleovantena Analakely. Mba hampihenana fahasahiranan'ireo mpitsidika tonga maro tety an-toerana dia nametraka point de vente miisa dimy ny Mofoko mandritra ny 3 andro isian'ny hetsika. Ny Mofoko izay mpandray anjara feno amin'ity hetsika ara-kolontsaina ity. Ao anatin'izay koa ny fampirantiana sy ny fivarotana ireo vokatra mofoko izay hitantsika angamba fa miavaka tokoa eo amin'ny resaka lafiny kalitao sy ny vidiny mora raha oharina amin'izay kalitao izay. Misy toeram-pivarotana anankidimy be izao napetraka eto Analakely ahafahantsika mpanjifa mandray anjara amin'izany. Tsy adino moa fa ny mofoko dia miaro sy miaina tanteraka ireo soatoavina malagasy ka noho izay fiainana izay soatoavina izay dia tiany ny manome vokatra tsara sy atokisana ho an'ny mpanjifa. Ary eo koa moa ireo azo lazaina hoe antony mahatonga ny mofoko tsara indrindra dia ny critère nutrition, ao koa ny critère accessibilité ary ny diversification ireo produits. Mbola hitohy amin'ny andron'ny rahampitso izay mifanojo amin'ny fetin'ny mozika moa ny hetsika Carnaval de Madagascar eto amin'ny araben'ny fahaleovantena.